Dia ampifilaindraiky avanao ansokotokantrano amin'ny alalan'ity fahitalavitra na vidéo arahanao eto amin'ny télévision Agapé ity zay niforona moa taorian'ny tsanganan'ny radio Agapé zay ijoroako eto ary tsy hoe fanatikana logo kotikana hoe satria manao akanjona misy logo de hoe radio logo ny Agapé araky hitatsika io de Agapé Agapé 1 site web zany mazava azy ary ilaka nampanaovan'Andriamanitra antsika hoe misy le casque zany de mampiseho hoe mandehana amin'ny sotontsoana ianareo ka mitorify zany tsara amin'ny olombelona rehetra baiko le izy mampitontsika zany irahan'Andriamanitra raha tsy aza raty versi anankitelo fotsiny tsika de voalazo Matthieu 5:20 zany hoe mandehana amin'ny sotontsoana ianareo izy ary Jesosy le maniraka antsika de efa avy any an-danitra koa ny irahan'Andriamanitra izy hoe de nanatony Jesosy ka laza hoe efa nomena azy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety tany koa de mandehana ianareo de ataovy mpianatra ny firenena rehetra de ratsika zany mampianatra alohan'ny andehanantsika nefa tsy maintsy tsika aloha mianatra ary zay nahatonga ny tsy nanokatra ity vidéo ty raha tsy efa 30 taona ty aoriana satria na de Jesosy tsy nanao ministère raha tsy efa feno 30 taona ka zay fahafenoana 30 taona zay de nisy faharetana tao nisy fianarana be lehibe tao ary nanomboka tamin'i Jesosy 12 taona azy de efa nanomboka mitady azy Josepha sy Maria nakaiza ny zanakitsika de namaly Jesosy rehefa nitadiavina nytontolo fa taiza ianao de hoy Jesosy hoe moa tsy fantatrao fa tsy maintsy ao an-trano ndraiky ka tsika rehetra zay tafito natao zao fanalana ny Agapé zao de tady teo fa efa atao trano ndraiky koa ianao efa manomboka misaintsaina sady ianao inona ny tokony ataonao fa ino tsara ny feon'Andriamanitra fa na Isaia mpaminany ary 700 taona talohany natorava Jesosy de efa nandre feo ka nilaza hoe de nandre feo mitombo ozy laza hoe iza mirahiko mbola mipetraka zany fanteny zany manakandroany ary 30 taona lasa na inoko an'izany feo zany iza mirahiko 1991 zao tsika 2020 de nandre feo mitombo ka nilaza hoe inty aho iraho de zao tsika meripatrana maneran-tany zao ary tena koa eto à Paris eto foiben'ny radio Agapé département de 93 000 bobiny no adresy misy ny foiben'ny radio Agapé raha ohatra ka te bandray anjara ianao zao fitorian'ny filazantsara manerana ny tany sotra zay le tanteraka ny ten'Andriamanitra hoe mandehana ny zao tontolo zao ianareo maraka toko 2020 andiny fa 10 de lasitsika tsy miandriandry mitsony marina fa niandry 30 taona vao nanomboka ka na Jesosy koa re niandry 30 taona vao niainga tsy haiko tsika miara malala inona ny antony de mazava ho azy miantso ny tompo no manery fa zay nitendrena ozy izy no nantsony ary zay nantsony no ny rany ary zay ny rany no meny voninahitra ka ny voninahitra zany de ho an'i Jesosy zay mamy voninahitra atsika fa tsika tsy mitady sitraka aman'olona tsy mitady dera aman'olona mahita mifany kritika avy amin'olona ny olona tsy maintsy hiteny tsy maintsy anaratsy tsy maintsy mahitaka hita ny olona daholo kritika sy karazana sy fanaratsiana ka na hiteny koa moa ny olona na tsy hiteny ny olona tsika re tsy mihaino tenin'olona fa mihaino ny ten'Andriamanitra tsy mihaino feon'olona fa mihaino feon'Andriamanitra ary ny onjam-peo matozo kafa de misy feo navoaka amin'ny alalan'ny onjam-peo zay radio ary efa nandeha ny radio efa 20 taona lasa zay nandeha ny radio Agapé miainga fa Madagasikara ary de rehefa tonga teto de teto zany tena nametran'Andriamanitra le vaty fehizoro anaparitaka azy manerana ny tany de vavim-belo zany ianao zay efa nihaino raha mbola tsy nihaino moa anao misaorana tompo fa sady mahita ianao zany zao no maheno fa sambatra ny masonareo izy fa mahita ary ny sofinareo fa mandre fa maro ny mpanjaka sy ny olo maro naniry ahita zay hitanareo fa tsy mahita ary maniry andrezerenareo fa tsy nandre fa misaotra n'Andriamanitra tsika men'Andriamanitra audiovisuel men'Andriamanitra web radio web tv vidéo ary maheno tsara ny tenin'Andriamanitra sy toriana tsy ny teninay koa no torianay na ny tenanay no torianay fa ny tenin'Andriamanitra sy ny tenan'Andriamanitra de tsy iza fa tsika corps de Christ tenan'Andriamanitra matombo izy zany ny tena de tsy maintsy misy ny lohany iza ny lohany Jesosy Kristy ny lohany Jesosy Kristy izy eto avonintsika araky ny teniny hoe naiza naiza izy manerana ny tany zany naiza naiza ny angonany roa na telo amin'ny anarako de eo afovoany de mety an Jesosy le voninahitra zay eto avonintsika mahita sy mahita antsika rehetrarehetra manerana ny tany naiza misy anao zany na ianao irery eo trano na nanao vato nanao mianaka na nanao mianakavy tsika rehetra zizaniza tsy hoe
naizanaiza ny angotrandroa na telo amin'ny anara eovona ka ny fiangonana voalohany indrindra zany dia ao tokantranonao. Ny fiangonana voalohany indrindra dia aty Jerosalema ao no misy an'i Jesosy ary rehefa aveo tia vao mandeha ny melipatra zavatra manerantany rehefa mahazo an'le hery fa raisa aloha le hery raisa aloha Jesosy ekeo izy fa zay rehetra nandray azy zany hoe le teny torina zany dia tsy afa fa Andriamanitra satria zao valaza toko voalohany dia voalohany tany voalohany sy ny teny ary ny teny dia atao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra ka ny teny ozy dia eo anilanao ny teny dia ao am-bavanao ary ny teny dia ao am-ponao. Ina moa ny teny ao anatin'ny fotsika raha sy amba fitiavana zay mahatonga hoe Andriamanitra dia fitiavana. Dieu est amour, God is love. Mazava be zany fa Andriamanitra fitiavana mihitsy no maniraka atsika izara le fitiavana fa tsy fanavakavaka fa olona nomen'Andriamanitra ministera manokana itsika. Tsika gasy ny mpihavanana iza moa tsy manana zany erata ny gasy avao gasy kara ihany no manana zany sotoaviny zany tena gasy pur zany zany hoe gasy tena vao gasy ka tena nanenary era ny teno azy tahaka ny frantsay avy ao France zay moa tia France raha ohatra ka ny anglisy zao dia mazava azy avy amin'ny Angleterre satria avy any Angleterre ny voany anary hoe anglisy anglais avy eto France ny voany anary hoe français na française avy Allemagne ny voany anary hoe allemand na sinoa dia avy any Chine ny Japon japonais dia avy any Japon fa maninona gasikara Madagasikara no malagasy sao dia tonga segny tsika mitonona zany anarana malagasy fa na dia atao hoe ny francizeny ary ny anarana malagasy dia tsika tompo dia gasy avao gasikara mendrika le anjako amin'ny firenentsika tompo tanindrazana tsika ary masa madidy amin'ny tanitsika gasikaroa zay ny ny anarantsika atao hoe andrianday gasikaroa tompo gasikara manjako gasikara vehivavy dia gasikaraine mpanjaka vavy zay nanaovana ny hoe palais de la reine fa tsika mihitsy tsy mahay manjaka ny amin'ny tanitsika sy ny fitenitsika na ny zanakitsika lasa tsy mahay miteny gasy io satria tsika tompony ary menatra ka androany dia te hivelona amin'ny maha kristiana aloha fa sy tena le mahagasy loatra tsika dia mpony lanitra ary citoyen du ciel zanak'Andriamanitra ambassadeur lanitra tokony ampiseho ny voninahitr'Andriamanitra zay maniraka atsika dia tahaka ny nanerana ny Jesosy Kristy zananay tokony teto amin'izao tontolo zao ka nanambara ny fitiavan'Andriamanitra le fitiavana voalaza ao anatin'ny baiboly hoe fa toy izao no fitiavan'Andriamanitra zao tontolo zao nomeny ny zananay tokony mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana ny fiainana manaka zay zany hoe any an-danitra io fa tsy etỳ tany ho avy ihany fotoana hivery etỳ tany tsika anjaka ary fotoana miaraka amin'ny Jesosy lay mpanjaka ny mpanjaka fa tsy mpanjaka ny mpanjaka Jesosy raha tsisy mpanjaka anjakany dia izavy eo gasikaroa gasikarainy manjaka ianao ny fotoananao ny volanao ny vady ao an-janako ny fitaovanao rehetra hatramin'ny feonao sy ny henao zao hitanao zao vavolombelona zay ny voalazan'ny tena Andriamanitra hoe fa hazo hery ianareo amin'ny latsantina masonareo raha isy ny fanahy masina dia mijorova vavolombelona masahi fa tsika zao natao hoe vavolombelon Jesosy eto Jerosalema eran'ny Judea Samaria hatrany États-Unis Galilée hatrany am-parantany mba ho an'i Jesosy ny voninahitra izy nametsika teny fampihavana tahaka ny ambassadeur mena lettre de créance présidentena ny président de république hoe za ambassadeur plénipotentiaire extraordinaire de la république islamique ou de quelconque fa za dia telazanao fa tsika koa dia plus qu'un ambassadeur ary voalaza ao anatin'ny baiboly Korintana faharoa toko fahadimy andihy faharoapolo fa iraka solon'i Kristy tsika ka miangavy dritra Andriamanitra hoe maniraka anay iraka Kristy hoe mihavana amin'Andriamanitra hoe ianareo le Andriamanitra fitiavana mila hihavanana satria fihavanana dia ao anatintsika ary amrana koa dia Korintana faharoa toko fahadimy andihy fahasivy folo dia izao sokafy ny baiboly Korintana faharoa toko fahadimy andihy fahasivy folo dia izao izy izy Andriamanitra ao amin'ny Kristy no nampiavana izao tontolo izao taminy ary napetrany aminay ny teny fampihavana dia anjarantsika zany mampiaritra sokafy mihitsy ny baiboly dia jereo verifio na marina koa zany na tsy marina amin'ny baibolinao dia raha hitanao fa marina dia mitsangana dia mandehana fa ombo atsika Andriamanitra zay ny fidy atsika ho ambassadeur
araka ny teniny eo Jaona tokofadimy hoe tsy anareo no mifidy ahy fa za no mifidy anareo ka nanenda anareo mba handeha sy amo ara-paritan'izany vokatra zany dia so vokatra hitantsika so vokatry ny famahy fitiavana voalohany misy anankisivy izy fa ny anankitelo am'ireo fotoana teneko anao mba ho fantatro ao fenao dia mpanjaka masy mandidy amin'ny fanananao ianao sy zay nomen'Andriamanitra anao indrindra fa amainao anao fa atoloran'Andriamanitra no tenanao atoloran'Andriamanitra ho fanatitra velona fa ivavaka loatra ka mbala sanasana ianao niza anao na iza fiangonana ivavahanao ity kory télévision secte na télévision fiangonana quelconque fa télévision lanitra ambassadeur lanitra ianao citoyen du ciel ianao ambassadeur du Christ zaso ianao fandao tsangana ianao ivavaka ao Andriamanitra misaotra sy mideranao raha mbola afaka nanambara ny fitiavanao tamin'ny vahoakanao rehetra zay raha sainao nanambarako izany ianao ny Andriamanitra ary zay rehetra manaraka zao vidéo zao dia ianao manokatra ny varavaran'ny lanitra ary ataovy sambatra izy araka ny tena hoe sambatra ny maso zay mety azy hitanareo sy ny sofina marizerenareo fa maro tokoa no naniry mba hita maro naniry mba handray fa zahay no nifidinao ary dia meonay zany hely sy fahefana zany Andriamanitra hafanay manjaka manam-pahefana eo firena sy ny fanjakana anomotra sy anjera andrava sy anodana ny asa ny devoly rehetra zay manakivy am'sakasakana hoe tsy atateraka ny mission mpanaovanao anay ka dia tanteraha ny teninao manao indra momba anareo mandrakariva mba nampatoa ny fahatapera zao tontolo zao tombo miazakazaka ny fotoana efa kely sy dia ho avy ianao ka hita io zao fikambana zao mba tena iraisaina ifakatia tahaka ny pralahy dia raiso anao ny voninahitra sy ny deran'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo alleluia amen dia tain'Andriamanitra tontolo atsika rehetra Natal